Kanto Rija Rasolondraibe, ny alakamisy folo mey izao manomboka amin'ny roa ora tolakandro ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Ankoatra an'ireo hira izay nahafantarana azy, misy ihany koa ireo hira vaovao sy ny fitondrana am-bavaka ny firenena manoloana ny zava-misy ankehitriny. Fanazavana hoentin'i Rija Rasolondraibe. Le hetsika moa zany amin'ny alakamisy folo ny fahafolon'ny volana mey andro Assomption io, andro tsy fiasana. Amin'ny roa sasany fotoanantsika ao amin'ny Palais des Sports. Miandry anareo zay satria zay zany efa ela ny niomana, efa ela nitokana fa fotoana manokana mihitsy io za mihevitra hoe Andriamanitra nanomana ny fotoana dia za mino hoe hihaona aminy tsika amin'io fotoana io. Ny hetsika zany hoe fiderana, fiderana tanteraka, fiankohofana fa Angamba ny noho ny vanim-potoana iainantsika eto Madagasikara dia tsy maintsy misy endriny manokana hikasihan'Andriamanitra ny Malagasy, hikasihana ny firenena, hikasihana ny zava-misy eto Madagasikara satria Andriamanitra dia Andriamanitra velona. Dia za mino hoe ao anatin'ilay fandaharam-potoanantsika tsy maintsy hiseho Andriamanitra momba an'izay. Hatramin'izay izany izay eo adiny telo, adiny efatra eo eo ny ny hetsika atao hoe iezahanay hoe izay ahafa-po ny olona tonga hidera an'Andriamanitra rehetra dia ho ataonay. Ny mpihira rehetra rehetra dia manana ny ekipany fa ny anah izany ireto an, zandriko an, fianakaviako an, olona nofidin'Andriamanitra. Tazaninareo fotsiny zareo ireo an, efa ela ry zareo no niomana.